Afa isika ara-panatanjahantena ka hovana andrasana amin'iny faran'ny herinandro iny sy amin'ny asabotsiray masoava vizao raha ny marina kokoa ny fifaninanana grand combat de défi eo amin'ny taranja kickboxing izy ity mazava ho azy. Ny lalao andrasany maro moa zany hinono dia ny fihaonan'ny rasta sy hirababany hirababany izay hiverina indray zany amin'ity tontolo ity rehefa tsy hitanandritra ny taona maromaro na izany aza nefa dia maro iny koa ireo mpikatroka amin'ny club isan-karazany no manomana fatratra ity hetsika goavana ity. Anisan'ireny ny avy eo amin'ny club ny FDBF raha ity faninanana amin'ny fahavoalohan'ny volana marsa ity dia samy manomana ireo boxerany avy any amin'ny club misy azy ny tsirairay avy ka ho an'ny clubn'ny FDBF dia manana solotena efatra mianada izy ireo hiatrika izany faninanana izany. Hanana boxera efatra mianadany kluban'ny FTBF amin'ilay grand défi eo amin'ny taranja kickboxina izay hotantarahana etsy amin'ny kianja amin'ny tafon'ny Mahamasina ny voalohan'ny volana marsa ho avy izao. Navalla, Odilon, Fidela, Ary, Yalina no any vavitokana hiaro ny voninahitry ny kluban'ny FTBF amin'io fananan'io. Ao anatin'ny fanomanana tanteraka ny FTBF ary samy naneho ny fahavononany ireo boxera fa tsy maintsy mivoaka mpandresy izy ireo. Fanomanako izany manomomoan'io défi io. Faelana nomboako ny rehefa nahelako na nilasako ny komany na mikasika an'ilay taimbava hoe ahita ady amin'io tsy matatra zany tsotsika fa amin'ny primary mahita azy fa ady de hoe nambolinga mahita azy. Mety horesinao any amin'ny ronona fafiry izy hoe horesa aloha za tsy manaovana adversaire fa raha azoko atao aloha de manakahoany. Manatombo ianao amin'ny atao hoe eo amin'ny palmarèsy hitanao hoe avantage hoanao ve zay raha mihoatra aminy? Raha eo amin'ny palmarèsy manana avantage noho izy ataoko manatombo noho izy zany eo amin'ny avin'ny teknika ny anahy. Andray antsara amin'la grand prix amin'ny premier marche ianao a hikatoko ny fahendrena izy tokony takany afrika ianao tokony vaka nefitra tsy matahotra ve ianao amin'izay? Matahotra ny eo anany satria efa ny ady amiko maromaro fa hibetsaka ny ady zay. Manahoana raha mifavonana? Izy ny eona aminao a ina ny hitanao hoe tombonao anazy moa hitanao hoe ato ny andreseko azy? Ny tombony anahy aloha de eo amin'ny resaka foi aloha ny andreseko anazy de fahitako koa fomba fiatany. Fahavononana zany de vavonona tsara daholo mihitsy na ara morale na ara teknika na ara fizika zany de vavonona hiatrika iady miany fotsiny sisa. Efa fantapatatra ihany ve mifanandrika aminao io? Mbola tsy de fantatro mihitsy izy ary atao hoe tsy fantatro mihitsy aloha zany izy raha hatreto fa fanomanana de vavonona vonona mandraisany soa. Fahavononona aloha efa ela vonontsika manomboka io défi io de efa vonontsika. Efa fantafantatra ve io mpifanandrina aminao io na ny fomba fiadina na ny fanomaritra mapita? Efa niaraka national atao zay rehefa mifandona matetika fantatra sary fa zaraky. Aiza ny tena hoe hitanao hoe andresena azy amin'ity zany? Eo amin'ny tongotra. Ho an'ny maître Patrice izay tompony andraikitra ara-teknika voalohany ny kluban'ny FTBF dia matoky ny tenany fa hivoaka mpandraisy avokoa ny boxeran'ny FTBF. No avyreo boxera efatra ireo zany a de matoa izy moa voatso anatin'ny équipe nationale ary efa misy tamin'ireo zany nanao champion d'afrika vice champion du monde tany voatany prisle fara tao no avyndreo zany tena mamirapiratra mihitsy ary zay ataoko club FTBF atao finansa moa zany a de ecole ny ato ary nandreo levondea zao de efa voakarakara taolo zao. Fahitanao azy voaka mandresy ve izy efatra mianadareo amin'ny premier match? Zato isan-dato mihitsy voaka mandresy ireo zato isan-dato mihitsy satria na ny entraînement tao dia rahantsika mahita eo fa nampiakarina tena arak'izay tena manety azy mihitsy. Efa fantafantatrao ihany ve ny atao hoe avy teknika an'ireo mpifanandrina amin'izy efatra mianadareo? Tena manontoko ireo zany a voatso amin'ireo efa tena manana ny teknika avoko eo nefa moa tsyrazazareo mihitsy zany lefa amin'ny club FTBF. Raha ho anareo amin'ny FTBF manokana io nena hoe mampiavaka anareo? Ny mampiavaka anay ato mantsy zany de amin'ny lafiny ara-teknika ny tena koa zany amin'ny mahafondatera de raha mahita moa fa te ray aman-dreny sy boxina ahino zany mety hoe miazo vahokalaka ny taninandre mihitsy any. Efa nanomboka ny taona 5 sy 8 arivo no niforona ny kluban'ny FTBF ary efa namoaka tompon-daka maro na teto toerana io na tany ivelany mahatratra 70 eo ny mpikatroka amin'izao fotoana izao.